Resaka kely momba ny Fanirisoa Ernaivo tsika, ministre de la Justice malaza manana karekana volamena ao Mananjary. Anontanio amin'ny CNZ. Ny CNZ manana porofo. Tamin'izy vao mipetraka teo dia nanantanantany ny CNZ, nanao enregistrement ny CNZ tamin'izay. Le téléphone tsy hoe nakaiza, misy enregistrement ny CNZ anankiray zay nataoko ato anatin'ny téléphone-ko ato miteny hoe namangy nanao visite an'io Fanirisoa io zany zareo. De zao no nataony hoe: "Za manana lova tamim-bolamena be dia be navelan'ny dadanay sy mamanay anahy." Efa niteneniko tato izay zavatra zay fa lainga, lainga le izy, fa tia nitenenina zany hoe mba tsy hanendrikendrehana anazy plus tard, de ny anazy nataony tonga aloha, lazainy fa héritage le tamim-bolamena. De io izy mipoitra io. Faharoa, resaka ody gasy. Boka ny ody gasy tena manomboka izao, le tena dora io zany teneniko zany mazava. Resaka ody gasy, namangy anazy tany Cynthia, nivisite anazy tany Cynthia tamin'izy mipetraka teo, de nasehony ody gasy, de lazainy fa ody gasy na ministra teo alohany, ka mijoroa eto le ministra teo alohany raha manana an'izay ody gasy zay fa anazy le ody gasy. Zany hoe bulldozer zany hiforotsamoana manodina ny firenentsika amin'ny alalan'ny moasy, amin'ny alalan'ny ody gasy. Androany, au nom de Jésus Christ de Nazareth, brisé zany zavatra rehetrarehetra zany ry Dora, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Brisé zany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Raha tena olo marina dia ataovy amin'ny fahamarinana fitondrana malagasy. Hita zany zao fa tsy fitiavan-tanindrazana ny any Kiala Dora VSKV votsasaina fa kinga vody, fa fanaovana ampimamba Madagasikara. Ary tena manam-bola, manam-bola araka ny teny publication Cynthia ao. Nandeha ny fampiresaka na banky ampiditra versement 1 milliard d'ariary, fa tsy nanaiky le banky. Mbola ho tadiaviko hoe aiza io banky io. Za koa tsy hanaiky mihitsy raha fantatro io banky io, fa de mifampitaditsika azy tena ohatry nanaova tena ny Rajoelina zay tsy vita tena zay hatramin'izao momba anazy. Fa za amita hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany. Raha fantatro tena misy trano ao France de ho hita tena tsara nanaovako anazy. Bien mal acquis, bien mal acquis nataon'ny magistrat anarana io ao Anosy, bien mal acquis. De fa telo manarakaraka an'izay le publication nataoko taminareo le nisy 4x4 saika angalatr'olona, de miantso vonjeo le olona, de tsy tratra. De ny garde du corps ny Kiala Fanirisoa Ernaivo tsy nanao masque no tao anatin'le izy tam'le 74 10 TBU. Nanao alerte io olona io tao amin'ny GIR, fa tsy nirarahin'ny GIR. De tsy haiko hoe inona ny ilana an'le GIR Antananarivo. Iza zany ao ambadiky ny famonoana olona? Ataovy eo anatin'ny sainareo malagasy, partageo ty zavatra ity, fa reo daholo na ambadika ny déstabilisation politique tamin'ny Rajoelina momba ny Ambohimalaza. Tsy nasiany za raha vao miala eo nareo na tsy haiko hoe iza ny hitondra eo, de mangataka an'izay olona ho avy eo anao enquête approfondie an'io feno hasina feno taio ao Antanimora, fa mireoreoka be zany izy ao hoe na atao na ho asorina hatramin'ny ainy feno tay feno hasina iny ary zany de tsy hiteny marina izy hoe iza naniraka anazy. Donc itena ry bulldozer anatiny kitsikombakomba ny anniversaire mainty ny Ambohimalaza, na tia tena na tsy tia tena, natao tena tohatra fiakaran'ireo olona ireo. Zao indray tena laza tamin'izay NZ vao mipetraka teo fa nameno ny ray aman-dreny tena lova carrière. Hitady porofo-pory aizy tena? Azafady amin'ny teny ratsy zay tsy mahazaka teny ratsy tonga de osta, fa ity tsy kilalao an'ny zanakareo ao an-tranonareo, na kilalao anareo sy ny vadinareo ambony fandriana, na fitezana ny zanakareo ao an-trano, fa ty kilalao fiainam-pirenena ity ary tena mahaletra fa tonga de osta raha hitsaratsarana ato. Ok, aingana avoay, avoay hoe taiza ny héritage. Nanana volamena taiza ny ray aman-dreny teny? Tena ary nivaribary teny amin'ny tsisin-dalana, nipetraka tamin'ny tranon'olona teo Ampasampito tao amin'ny arrêt 23. Varibary masaka tena isaky ny amin'ny alina eny Antsarilalana. Adino tena hoe taiza no hitombohan-tena, 85 millions n'olona trano potehan-tena pendant 4 ans, tsy nalohan-tena hatramin'izao. 4 ans, petraka fotsiny sans loyer, varibary tena. Dia lova vaiza ny aina tena, lazay tena fa lova avy amin'ny reny tena. Reny tena zany a, dokotera tsy afaka izany. Haiko daholo momba tena rehetrarehetra ary hava tena akaiky manome an'izany renseignement zany fa zahay aza ampiasoany tena zany. Fa alainay io ho an'ny vahoaka mananjary ary tsy maintsy hitako io aiza io plan io. Navoaka tena ny volamena farany teo, manao tsipaky miala iny tena sy Daya ary sy teny. Efa aza alefa aloha le WhatsApp fa za tsy mijery WhatsApp fa mandreraka be koa nareo. Za manao live. Inona moa ty izy ity? Donc a, hitady porofo tena hoe aiza ny porofo? A, izay afaka manao porofo an'izay vavatena zay hoe za no mendray aman-dreniko lova tambolamena. Alors non. Ray aman-dreny tena pauvre kely, mahantra kely, tena tsy nirarahian'ny dada tena. Ny reny tena maty mbola tsy nanambady tena. Tao 67 tena mipetraka, dia avy eo voaroaka tao a, dia mipetraka tamin'ny havatena teny lalana mandeha ho any ananina any Antsirabe iny, tsy tadidiko ilay anarana. Tsy rarahiko na misy aza na tsisy aza ry Jimmy a, tena ny te hanaraka ana ato, mazava ve? Fahatelo a, fahatelo tiako tenenina resaka ody gasy. Lalovina amin'ny ody gasy foana zany ny firenentsika, tsy mety, tsy mety, tsy mety. Ny fotoana ahafahana manarina an'i Madagasikara nitolomana pendant 2022 no heverina fa hanatsara Madagasikara, alors non, au contraire. Zay tsy hanaiky an'izany na adaly zay na hendry na tsisy hajany zay na misy hajany. Ireo olona 257, y compris ny andevo manaraka anareo miteniteny anareo no mihaino anahy, de merci mihaino anahy. Na misy hajany na tsisy hajany, y compris tena izany andevo reo miara manao anahy intéressé tena izany matoa manao commentaire. Le commentaire azahoako monétisation, le vue atao tena izany azahoako monétisation. Donc ny fotoana anaovantsika an'izany rehetrarehetra izany a, tsy maintsy esorina aminy ny zavatra rehetrarehetra vao afaka eo ny fahefana. Mpambotry firenena mody nitolomana tany France hatramin'izay, mpambotry firenena, mpilalao ody gasy. Boka manomboka izao ny ody gasy ny fanerikosoa boka. Tenena aloha le mpimasy tenany Tuliara, mpimasy ny Daya, mpimasy ny Sitay. Tenena aloha le mpimasy any. Marina mihitsy izany aloha ry Alisa. Mihena dalana hoe mahafinaritra indraindray. Mahafinaritra mihitsy miheno adala ka. Mampisy valeur anahako le vue ataonareo ato. Donc a, ny zavatra tiako tenenina aminareo dia izao. Eo anareo le nanao commentaire tao zany hoe raha vao miala eo tonga dia atao fitsaram-bahoaka, ohatry le fampirisihan'ny olona tany France taty hoe atao fitsaram-bahoaka satria vao miala eo izy afaka daholo ny garde du corps, tsy manana droit intsony izy, alefaso bombardeo, tonga dia atao fitsaram-bahoaka ho faty ihany fa mpanelingelina. Zay no nampirisihany ny ankizy ny Gen Z sy ny ankizy tany Madagasikara tamin'izay hoe ataovy ny fitsaram-bahoaka satria efa tsisy atokisana amin'ny fitsarana amin'ny fitantanana ataony. Faharoa manaraka, fahaefatra manarakaraka an'izay a. Resaka passeport. Tena na hiodika vy na hiodika vanana ary faniriko solena amboarazana. Tsy tena mandidy sy manapaka ny fiainako, tsisy zavatra hay tena ny fiainako na ohatrin'iny ara passeport gasy ko ny fantatry tena, de ça s'arrête là. Fa tena aza miditra amin'ny resaka intérieur na kely arany. Inona ny idira tena amin'ny intérieur? Asa tena ngany an? Ataovy anatin'ny say tena fa efa en cours ny entretien ny olona an'olo tena eo, ary ny consensus tsy maintsy mandeha. Miala daholo, miala ost, allez, ost, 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 miala daholo. Mikael rery mijanona eo, fa sisak'izay ost, débarrassé zay. De zao tambary eo mihitsy ny laina, tovy mahita eo mihitsy ny fa tsisy saina loatrany. Fahatelo manaraka, fahaefatra, fahadimy manarakaraka an'izay a. Bonsoir, bonsoir daholo. Ah, bonsoir Joe. Fahadimy manarakaraka an'izay a. Atao fantatry Fanirisoa Ernaivo a fa elle vaut rien. Elle vaut rien, ministra tsara dalàna izy a, ministra corrompu fotsiny sy andravarava nataony eo a, angalatra. De tadidiotsika rehetrarehetra zay manaraka anahy eto sy mety manaraka ny hevitrako a. Eto foantsika, eto foantsika raha vao ino milingilingy mbola manana mitady andraikitra eo amin'ny fitondrana io, eo amin'ny fitantanana Madagasikara io. Tonga de tsisy manaiky an'iny zany tsony eo, fa ale iny osty iny mandeha any an'izay tany afatesany any indray any, exilé politique any, satria tsy rary ny zavatra ataony eo anatin'ny 9 mois. Zavatra misy ataony iny amin'izao tsika miteny zao a, dia miforcer a ny mpiasan'ny fitsarana anao dossier monté a any Ravatomanga sy Rajoelina, izay tsy voatotosany tao anatin'le hoe na Jesosy ary tsy avita hanaraka nana amin'ny fanenjehana ny Rajoelina hatramin'ny faran'ny volana desambra. Tsy vitan'le izy, de alikainy ny mpitsara rehetrarehetra ao hanao an'le dossier a ahafahana misambotra ny Rajoelina mba azahoany point sy azahoany popularité ao anatin'ny fitondrana, satria manao tous les moyens izy hijano eo. Ale osta, tsy mila mpangalabadin'olona aloha de za ny fitondrana Madagasikara, ny tena sy ny zanaky tena raha tsy voagérer tena. 14 tena ataona ny zanaky tena, de dabaloka niteraka, de natao forcé mariage ny vady tena, mbola tsy vita divorce, de niloza tena nandeha nilelilely antsara monina, de miteraka an'iny faravavy iny, de lasy tena mitsoka aty rehefa avy nanao nanopanopa polisy sy nanao tsinotsinona polisy hoe dodana moelon reny ein. De ny tena ary tsy voagérer tena ohatran'izay, akoatry ny vadiny José, vadin'olona i José napetrahana tena, exilé taty France, ny vadia tena hatramin'ny vadina dokotera, hatramina inona, ravarava tena ta vata tena aloha gérena vao migérer ny pays Madagasikara. Vata tena tsy voagérer tena ary Fanirisoa, pays Madagasikara ny milongila tena tsy vitany substitut tena, tsy juge akoriny, tsy procureur, tsy procureur général, tsy procureur en cour d'appel, tsy nandeha tsy any amin'ny cassation, fa substitut tena zéro. Fa tadidio, 3 ans d'emprisonnement ferme mbola miandry tena, tsy afaka zany io didy io ninona atao tena eo. Ka io zany am'izao a mitady hoe ahafahana hijanona eo, tsy mijanona eo zany tsony tena, fa mikorotana ambony ambany vao mijanona eo. Tsy mijanona eo e, tsy tonga de tsy mijanona eo, je confirme, tsy mijanona eo. Mazava, mazava. Fa enina fa fantaritsika daholo aiza daholo ny arenany ireo mpitsara ny fitsarana rehetrarehetra manodidina anazy ireo, hatramin-dry Narindra procureur reny a, encaissentsika daholo reny, fa tsy hoe procureur koa tena ry Narindra de miseho milay eo. Raha mifankahita amiko tonga de face à face, fa za tsy matahotra, mila mandohalika eo anatrehako hoe mifona tahina, fa za tsy hanao intsony. Depuis mbola fitondran-dRajoelina tena micache a an'iny feno tahiny, de zao tena miaraka amin'ny Dora indray mbola micache a ny magoy ataon'ny Dora. Non, tsisy an'izany. De efa miteny zay ry Narindra, de efa miteny zay a. Ie, sao de mieritreritra hoe za olona tsisy dikany, na hoe za zao na zao. Aty aminahy mason'izao tontolo zao. Attention, inona ny arahana amin'ny olona madio ohatr'ireny aky? Sa maikamaika amin'le V8-ny Ravatomanga? Ohatr'izao daholo manko nareo menakavy eo zao, surtout i bulldozer. Tena aloha de efa bulldozer vaky pneu tena, fa tsisy dikany intsony, efa fako, poubelle. Hatrany an-tampon-doha hatrany am-paradisa zao konko mbola dévoilé ny resaka moasy, resaka mpanao ody gasy. Reny mpanao ody gasy reny tonga de doro velona any reny. Tonga de doro velona any reny. Aiza konko de andeha hampandre firenena de ody gasy, satria ahoana? Andeha hanao carrière io immatriculation 74010 TBU io mety efa voasolo io, satria ny fomba an'ireny jiolahy reny soloina ny immatriculation rehefa avy eo. Fa preuve tratra de le bandy io manome information io mahita tsara, nahafantatra tsara ilay garde du corps tsy miala aminazy iny foana, le bandy légionnaire iny aloha tonga de teneniko iny le miaraka aminazy iny foana. De mamahina koa mitsoka aty andafy aty. Vola kely tsisy dikany hahafaty an-tena no andeha hiarova-tena olona mpambotry firenenanay ohatran'io. Androany vao miteny an-tena ry le légionnaire fatin'alika ity a. De miteny aho zay. Za tsy matahotra n'iza n'iza hoa. Averiko foana zay, za tsy matahotra n'iza n'iza. De iny légionnaire iny ny mpanaraka anazy midina any ambany tanàna. De iny légionnaire iny ny mpanaraka anazy nandeha tao amin'ny bus andeha hanao an'le drone. Le drone andeha hifofo ny ainy PRRM. PRRM tsy mahafantatra an'le izy. De aiza? Iza zany namono an'ireo ankizy 1000 mahery ireo, sorona ireo? Hitanareo le izy eo akaikin'ny PRRM miresaka, kôdikôdy be izy satria didin'ny zavatra ataony izy. Namangy an'le razana izy. Kôdikôdy be izy satria didin'ny zavatra ataony izy. Mananga-tanana izy de hozy izy hoe oui, ity tanana ity tsy tokony hihoatra ohatr'izao rehefa mananga-tanana fa ohatr'izao. Fa hozy izy hoe hita mihitsy izy hoe miafiafy kely satria manao ratsy. Manao ratsy. Ary za tonga de mahafantatra daholo ny réaction tena rehetrarehetra, vakiko fotsiny. Niaraka tamin'ny petit modèle tena i PM Mamy Tiana. Misekoseko ery tena eo akaikiny, miandrandrandrandra loha ohatran'izao, manao ironie sa manao je sais pas quoi. Rehefa tonga an'izay ny fanambarana faty olona, zao no atao tena sady mailomailo. Hein? Hein? Androany amin'izay fantatra amin'izay après fa Daya no nizara ny permis de exploitation 1700. Tadidiko mihitsy PRRM tany Morondava tamin'iny niaraka tamin'izay Z no nilatsaka tato anatin'ity Facebook ity amin'izay hoe i Daya Kofali no nizara ny permis de exploitation 1700. Iza ny ambadika, iza tena? Hein? Tena ny eo amin'ny ray fandriana Daya Kofali dia tena tsy hanenjika ny Daya Kofali. Androany amin'izay milatsaka fa tena manana moasy miaraka amin'ny Daya Kofali sy Siteny milatsaka amin'izay androany fa tena manana carrière any Mananjary, carrière-na volamena. Iza ny ao ambadiky ny famonoan'olona ry Malagasy? Iza? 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 Lazao, lazao, lazao. Hiaina zavatra ohatran'izany foana nefa ny science sekoseko izy 2022 à 2025 aty nanozongozan'i Rajoelina. Maninona moa izany tsy hiteny an-dRajoelina miverena? Satria antony dia izao, déçu. Tsisy mahay izany déçu izany koa amin'ny teny gasy izany dia hoe diso fanantenana. Averina ny tolona. Pire noho ny le teo aloha. Pire. Ka za manokana aleo entin-dRajoelina sy Mika le firenena. Mika anie miezaka manao e. Mika miezaka manao. Ary tena manao. Afera Mika any ambadika any j'en ai rien à foutre. Tsisy irarahiako azy. Aferany any iny, anazy sy Andriamanitra iny, anazy sy ny tany sy ny lanitra iny. Samy nanao daholo, na trano Ratsiraka, za manana trano aty États-Unis taty. Manana trano be mille milliards, mbola mamelona ny zanany ao a Neuilly, ao a Paris. Rajaonarimampianina zany manana trano milay be ao Champs-Élysées. Samy nanao daholo. Fa aza ataonareo an'izao le firenena. Aza ataonareo an'izao ny firenenay, surtout ty bulldozer fatin'alika amboarazany ity. Io niteneninareo na iza misy misignale, tsy maninona. Aleo isignale ao. Io na teneninareo hoe ianao de maka Fanirisoa foana, ianao de maka, oui, alako. Satria traître. Traître. Avy daholo ny mpanohana TGV rehetrarehetra miaraka amiko. Ndao tsika hanohana ny Rajoelina sy Miky. Reo no tiako miara-miasa. Za tsy miara-miasa amin'olona mahantra Laza Razafiarison zany. Zany Laza Razafiarison zany mahantra kely zany de maka volan'olona etsy sy eroa de mbola angonina. De inona ny takalo zany avy eo tsy inona maniny eo daholo indray. Mody hoe hanova te hanova système, zay afaka manova an'izany système zany. N'iza n'iza koa tsy tia an'izany Rajoelina zany, je m'en fous. Fa tsy zao ny tolomana nanaovana an Rajoelina ohatran'ireny. Mitambara izany Nickel zany te hanova zany fa misy an'ity bulldozer. On s'en fout PRRM. Alefaso any io PRRM, alefaso any io. Aza ataonareo conflit personnel le izy hoe alako bika tsy tiako tare, fa i bomba nge no nanagadra ny PRRM e. Bomba nanagadra ny PRRM, narary PRRM, Rajoelina namoaka ny PRRM nandeha hopitaly. I colonel Patrick no nitsabo ny colonel, nitsabo an'i Michael nanao intraveineuse. Tiako tenena, ajanony ny orgueil anareo. Ajanony ny orgueil ny entre ady la politique anareo, fa tsy resaka copain copain ty zavatra ty ka hoe rancunier an-dRakoto sy Rabe, fa resaka firenena, resaka hoe mijaly ireo Malagasy ireo. Ny olona 65 manompanompana ato raha tsy raharahian'ny taiko zany a. Fa be dia be ny olona tsy manao Facebook mijaly ato rangaha, any Akodahoda any a. Ie, compte fake ny kindindrenindreo kia le i Fanirikisoa sy le i Dayary le Siteny a. PRRM tsy manao compte fake aminazy zany. Moi, je m'entends très bien avec PRRM là. Je m'entends très bien aussi avec Rajoelina. Fihavanana ny ilaina. Zahay tsy mila olona mahantra hitotatatana ny firenenay. Zay olona efa nanan-karena ihany ny anay ny ilainay ary mahafantatra. Par condition, miala daholo ry forongony, miala ry Antelme, miala ry Brion, miala ry Ontina Real, avereno aloha le 22 milliards Ontina Real a, de miara-miasa ndry, miara-miasa amin'ny olona eo ndry sy ny vadindry a. De aza ampidirindry kizo amin'ny Russe, amin'ny vadindry amin'ny Russe ny firenena fa pourri kia. Tellement hein. Tellement. Ah oui. Zavatra tiako tenena aminareo vahoaka malagasy mijery anay eto. 10% ou 20% gasy manao Facebook. Mbola be dia be ny gasy mijaly any reo olona. Ny anahy zao no tiako de alaina daholo ny harena nikala bulldozer reo olona any amin'ny sud kere reo. Mamparary ny foko efa hatramin'izay niainako na hatramin'izay nahalalako hoe kere any atsimo kely mahia kely ohatr'ireny de efa narary ny foko hoe gasy ao amin'ny taniko no misy zavatra rena be eo aminy de mahia kely ohatran'izao. Mbola tsy taty andafy aho de efa marary ny foko. Mbola tsisy zany Facebook zany ary tsy afaka atao anatin'ny saiko hatramin'izao reo olona any atsimo any reo. Marary aho. Quatre amis tsy de rarahiko loatra satria ny quatre amis ao Antananarivo sarotra tenenina, reo koa mila andraisana andraikitra ireo satria efa sarotra tenenina hoe andao miasa ary a, andao omena trano ary a, verinao ihany. Asiana dictature kely koa aloha le fitondrana modéré. Fa Fa ny anareo olona any atsimo reo a, aza ataonareo adilahy politika hoe ampiasainareo ahanitra foana de angalana aide ary sy. Non, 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 non. Za tsy manaiky an'izany hatramin'ny farany ara mbola hitahina koa ny tahina. Rako tia ny tolona ity, rako dadabeako sy ny bebeako ary remakista be tsy miala mihitsy. Oye, oye, oye! 2021, 2022 a, nikotrano nikotity tany Anosy Be Hellville, saiky maty tamin'ireny KMMR reny, fa mbola tsy nisy Ravalomanana na ekipa an-dRavalomanana nanadiady an'izay zavatra zay. Anontanio any Potsy Ralahamomy, satria za niasa tao amin'ny zanako Potsy Germina tao Dar-Salama, tao Ambatoloaka, naiky maty tamin'izay. Andro alina amin'ny 23 heures no atakeny milisy ny kotity efatra, kalachnikov efatra ny eto amin'ny lohako, za efa en pyjama, 23 heures. Mbola tsisy mpivarotra be dia be ohatran'io io Ambatoloaka io, fa mbola tsisy Ravalomanana na ekipan'ny TIM zany a ny console anana na ny tany vaovao anahy. Témoignage ny olona nesako tany Nosy Be Hellville, le madame Germina zay nanambady italien taloha, témoin zareo, satria za mipetraka tao ambon'le salon de beauté an, le La Gioconda zay. Za manana la clé, za to be dia be ny témoignage n'izany tamin'ny 2000, 2002 vao hanomboka mihitsy ny hoe KMMR. I Mômy raha cousin ampotsy no sénateur tamin'izany. Zay mila ny Rajoelina. Rehefa tsy mila ny Rajoelina, samy manana ny opinion io, tiavo zay tiavinao, on s'en fout, mazava. Samy manana ny opinion io. Zay tsy miaraka amin'olona mahantra mbola andeha ambotry indray. Ny olona miaraka amin'ny olona mahantra de mahantra, olona miaraka amin'ny mpanan-karena de manan-karena, olona miaraka amin'ny olona positif de positif miarina amin'ny fiainana, olona miaraka amin'ny olona négatif de négatif eny foana ny fiainana. Iaza Laza Razavison andeha ataony ty eo izy ary mitrosa vola gauche à droite aty Europe aty, de ty mieritreritra fa averiny amin'inona ny volan'olona. Nga misy robinet mandoa vola euro aty Europe aty? Misaina sa tsy misaina? Matoa koa io miady lava eo depuis 2018 io, niady eo, misy dikany fa zadondrona fa non, il va pas passer. Zay tsy miaraka amin'ny olona mahanitra mandeha mitakitaky vola etsy eroa. Zay tsy miaraka amin'ny olona mahanitra. Averenao le olona efa nanan-karena teo anao an'le izy. Efa fantatra anay fa hanova izy, tsy mila miaraka amin'ny forongony intsony. Ary fantatro tsara izany zavatra izany. Fa za fotsiny izany mbola matoky hoe manao le Michael, manao le PRRM. Aleo hitohizana le zavatra. Zavatra tsy fantatrareo, ry vahoaka malagasy. Ho teneniko anareo ty. Madagasikara ananana karana trosa be. Nareo miteny karana io. Esory le karana, esory le zao. Misy deal be ao. Ary io vola io tena vola be tsy ho voaloa nanomboka faharatsiraka. Rajoelina nefa asaika analana io zavatra io. Fanelingelenindry faniritay. Sy ry Brion, sy ry Ontiana Real, sy ry José, sy ry Siteny, sy ry Daya. Nelingelen'ireo efa saika hanala izy. Donc a, mila sorona ny dette ny karana au fur et à mesure, limitena hoe dans zao année nareo omena volamena anasorana an'le izy. Misy négociation atao zany. Raha ohatra tanteraka izay zavatra zay, de za ko manao compte rendu anareo a, partageo fotsiny ty vidéoko ty ho hita malagasy rehetra, satria raha tanteraka izay fiaraha-miasa zay, zany manao compte rendu aminareo hoe ohatran'izao zao fanarahana, ohatr'izao zao, ohatr'izao zao. Za koa ohatry ndreny ataoko ireny lanceur d'alerte foana. Raha misy zavatra tsy mety eraky ny fivondronana misy anareo, région, département, fokontany et tout, de alefaso aty, de ataoko, satria reny le manimba an'le fitondrana. Zany hoe le mpitondra eo ihany, na inona bizina atao na inona, on s'en fout, fa le mpitondra, fa le olona ty ambany le manararaotra fahefana, ohatrany hoe atao mifanirikososy ry Siteny sy ry Daya io. De mila évoquena zany zavatra zany, évitena sy évoquena anaty Facebook, de évitena tsy hiverena le fanonganam-panjakana foana le izy zany. Apetrakytsika foana hoe tsy hanongam-panjakana ntsy, satria lasa ohatrany hoe firenena mahantra foana manko manongam-panjakana, fa asiana hoentina mpahendrena hoe bon, afaka manao grevy, mitaky zay maha demokrasia anazy, de mitaky. Hitanareo le préfet tsy avy amin'ny Rajoelina ny tsy namoaka an'le autorisation higrevena, fa ry zareo samy zareo te hanonganonganao tao ihany. Zany rehetrarehetra zany tsy tsapatsika. Ohatr'izany io tenenako amin'ny Mika isan'andro eo. Mika, ohatran'izao ny zavatra ataondreo anao, c'est la même chose. Ny angatahako amin'ny Mika fotsiny tsy mila orgueilleux Mika, tsy mila orgueilleux ntsony ianao, fa aloha mifandamina nareo le nanongana sy aongana manaraka ny SADC tsika. Niza nizy miteny atao inona zany situation, on s'en fout. Tsy olona 1555 miteny hoe atao inona SADC, fa vahoaka 30 millions jerena. Fa io za sûr, tena assureko nareo fa raha vao veriny Rajoelina, milamitsika. Fantatro zany zavatra zany, fantatro zany zavatra zany. Miresaka taminy ahako tiany miara-miasa amin'ny Mika, tsy haninona amin'ny Mika izy, tsisy zavatra ataony amin'ny Mika, tsy hanagadra amin'ny Mika izy, tsy hanenjika amin'ny Mika izy, fa ny tanjony ampilamina haingakaingana an'le izy. Fa bulldozer koa zany aloha de efa teneninay anazy hoe zay tsy mila andry atel maraparany, tsy mila andreo remercia, tsy mila an'iza forongony rehetrarehetra sy ireo namadika rehetrarehetra, tonga de miala any, efa atao aminany liste. Za de côté any vahoaka foana aho na miteny an'izany zavatra zany raha hoe Mika sy Rajoelina ana manokana zay, fa soa anareo, fa za de côté anareo foana, na mpakahala anareo nazy. Fa fantatra nge nareo nge be de be mpakahala ana, nefa nareo mety hanana problème plus tard e, ary tsy ho voavahanareo mihitsy io zavatra io, tadidio fa tsisy karama eto na 1 centime ara, fa ampitiavana, satria malahelo ny foko hoe ny fotsy lasa mainty, mainty lasa fotsy rehefa tonga amin'ny tribunal, surtout resaka ady tany, resaka be de be fa alefaso lavitra ny sainareo, alefaso lavitra, aza asiana haine hoe manjaka ao aminareo. Oui, c'est vrai, j'ai la haine pour Fanirisoa Ernaivo par rapport ny trahison nataony anahy nareo any. Anaova ohatra fotsiny iraisiko anareo, manana namanareo meilleur ami, na manambady nareo tena fankatia tsara, mamadika anareo le vadinareo, na havanareo na sipanareo, de ianao ve de tsy hanana haine? Tsy mety tsony zay mangina volamena. Resaka firenena koa le izy en plus, fa tsy resaka havana na sipa na vady na namana. Fa ny tiako tenenina hoe havana, sipa, vady, namana, ary nareo manana haine envers an'le olona namadika anareo, maika fa olona namadika ny tolona nataonao amin'ny vahoaka 30 millions lalaovinao. Ianao tsy manan-kitenenina afa-tsy Fanirisoa. Oui, c'est parce que c'était elle. C'était non, afaka mamerina le dette don mamerina le dette, satria tena vola be le izy, fa asiana condition le izy rehefa tonga ny fotoana hoe amena limite zareo hoe zao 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 avy. Saotra betsaka Ema, saotra betsaka Ema Alain. Zavatra be dia be moa zany no tiako tenena, fa hiezaka tsy tsambomboatra, hiezaka tsy tsambomboatra, fa efa kely sisany de afaka izay tsambomboatra zay, satria efa volana sisa ny andro sisa ny isaina, de mialy bulldozer de manomboka miseho calme za, de manomboka hitady ny mahasoa antsika tsirairay za, au moins zany hoe miara-miasa amy zareo za na tsisy karamarany. Hoe ahafahan'ny olona hatrany ambanivohitra be any mba mahazo rano, mahazo jiro, mba développé e, mba ahafahana asiana sekoly tsara, asiana fahatobim-pahasalamana tsara, asiana fanafody na atao hoe gratuit ara ny paracétamol. Afaka atao izany rehetrarehetra izany satria tsika manam-bola. Resaka pétrolier ataon'ny PRRM sy any tsisy idirako aloha pour le moment, satria misy olona miteny an'izay zavatra izay ato, de tsy mbola haiko tsara le izy, fa afaka resahana izany zavatra izany a. Mety hoe mety izay zavatra izay, mety hoe tsy mety izay zavatra izay, fa aleo aloha resahana manokana izay pétrolier izay. Haiko nareo fa misy olona ambony nareo mijery anahy ato a, manaraka an'izay zavatra izay. De tsy koropan izay ho anareo rehetrarehetra esaka anambaratonga fitantanana any ambany rehetrarehetra any a. Miangavy anareo aho être honnête et sincère amin'ny fitantanana Madagasikara. Antony de zao: raha ohatra tsy mety aminareo le karama, de aleo tsy miasa mitantana Madagasikara, na maire, na député, na filoham-pokontany, na komity, na je sais pas hoe inona avy ny andraikitra anareo. Ohatra ny ao amin'ny santé, de misy andraikitra ambaratongana be dia be, ka rehefa tsy mety anareo le karama, de tsy maninona, aloha miala. Aloha ny olona no aloha olona zay hanana sincérité a sy honnêteté ny asa am'le karama. Par contre tsy mampaninona ange nareo hoe miasa amin'ny fahamarinana e. Ity tena hoe franche ny tena anareo an'ity zavatra ity. Tsy maninona nareo miasa amin'ny fahamarinana hoe ataovy ity zavatra ity en procédure, manaraka procédure normale, tsy monter dossier, tsy andaingy, fa rehefa tsy mety de tsy mety a. Fa tsy maninona ange le olona mety manana fafapo aminareo hoe ah, ty 10 000 kely, misaotra betsaka tompoko fa vita le izy ara-dalàna. Vous voyez, c'est resaka ina moa ny anaran'izany, ina ny anaran'izay teo e, reconnaissance le izy, fa tsy tsolotra. Afaka atao zany, marina hoe misy endrika tsolotra ihany ve? Non, tsy tsolotra le izy hoe ty ny volanao fa ataovy ty ny volanao fa ataovy ty dossier ty. Oui Mélanie, c'est bon, tapako nareo fa ndeha zay fa miresaka andratsika manaraka any a.